Salama daholo tompoko faly miaravantsika amin'izao harivarivan'ny andro alahady amin'ny am'firy zao amin'ny valo am'valo sy folo any Madagasikara amintsika miteny zao. Vao tena tonga mihitsy ary noho ny adidy maro samihafa de tara comme d'habitude on va dire ka dia ialana tsiny amintsika rehetra ny fahatarana tompoko. Mafana manao akanjo aho mafana tapaka ato amin'ity efitra ity. Miarabantsika rehetra araka ny lazaiko teo, mirary sy mitondra ny teny firarian-tsoa ho antsika rehetra any an-tokantrano any. Antsika zay manaraka ny inona izy teo ny YouTube dia mandeha koa ny YouTube ary araka hitako ty andreo le olona mpanaraka ny YouTube dia mandeha ny YouTube azonareo jerena am'le cas consulte ohatran'ny isan'andro zay fijerintsika andehanany eto. Zavatra roa no resahantsika, ny fanjakana malagasy zany sy ny resaka insécurité, de resaka ihany koa tsika le hoe misy vaovao tsara ho ambarako amintsika malagasy mba ahafahantsika mahalala tsara hoe aiza ho aiza ny tolona, ny tena fandehan'ny tolona ataontsika am'izao fotoana izao, na ataon'ny malagasy ray manontolo maro anisa am'izao fotoana izao. Atombokantsika amin'ny zavatra nitranga tamin'ny zoma hariva, tamin'ny zoma maraina ny fanadihadiana sy ny famelabelarana ho ataontsika. Ka raha nifotsika ny maraina taty Frantsa dia tonga dia vaovao ratsy avy hatrany no heno satria dia hoe ny tamin'ny telefaoniko manokana aloha de hoe maty lery de gaga. Iza ny maty de natsoina ny mpanome vaovao de maty le dady ny tifirin-draharaha tao Analakely ary nisy nanafika tao izy. Taitra ary tonga de sorena avy hatrany ny tenako satria tsy iray na iroa zay ny tanora le dada tsy hoe antitra hoe ahoana fa tena ao anatin'ny fatany rano tsara mihitsy amin'ny maraim-pianakaviana azy no nondrasiny fahafatesana. Maro ny olona hitako hoe tena miasa za tsy miteny hoe il est parfait na ohatran'izany fa zany tovolahy zany tena miasa tompoko, tena miasa. Ary indrindra moa rehefa nanomboka nanompo an'Andriamanitra izy dia isaky ny asabotsy izy tsy tapaka manjoy zany atao hoe fiangonana. Tsy miteny aho hoe parfait izy hoa, tsy miteny an'izany fa tena tohana ianao sady tonga ianao de romotra naheno an'le zavatra, naheno hoe nisy nanafika le dada ary maty tao. Tsy lazaina intsony zany ny zavatra mitranga any an-joro be hoe misy kidnapping na hoe de vonon-dralahy hoe de ohatran'izao hoe de ohatran'izao, tsy lazaina intsony ny insécurité any amin'ny faritra, ny any ambanivolo, tsy lazaina intsony. Tonga de efa misy mampite hanorakory hoe ny mpanao politika zay tsy hamaky tranon'olona
Zay tsy handroba fananan'olona hatreto no mamaky mpitondra fanjakana fa tsy hiaro an'le vahoaka malagasy. Fiarovana sezany no mamaiky an'le fitondra fanjakana fa tsy hiaro an'le vahoaka malagasy. Fa naizany anaty zany de zao hoe tsy maintsy mandeha ihany ny saina am'resaka hoe famonoana an'le dada de hamondro. Tsy maintsy lasa ihany ny saina satria vetivety ka ohatra ke le zavatra miseho mamosavy ny saina sy mamosavy ny fanahy. Ary lasa hoe tena ohatrany hoe maharatsy saina mihitsy le zavatra miseho am'le firenena. Etsikely ange tarito kely ny sainareo hoe zao zavatra lazaiko anareo, zany le dady zany raha farafahakeliny telopolo taona nampinamana anay, raha farafahakeliny. Fa raha misy olona malona sy mahay mitandrina am'zany atao hoe resaka sécurité, i civil de anisan'ny mahay mitandrina an'io le dada. Miresaka am'ty olona rehetrarehetra ty izy, indrindraindrindra fa ny olona ambony. Ary reo olona ambony rehetrarehetra reo ny ankabeazany 7 isan-jato andreo dia tsy maintsy efa nila vonjy ary mireconnaître ny service impeccable rendu ataony le dada. Zany hoe miresaka am'rehetrarehetra izy zao ary tsy mba le dada no hoe iny andeha hanambanimbany olona, tsy mba le dada no hoe iny andeha hifosafosa olona, tsy manam-potoana an'zany izy. Ary tsy mba le dada no hoe iny andeha hirevirevoka hanakorotan'olona, raha tsy diso tsy misotro izy zay. Zany hoe raha ohatra zany tena ataony koty, tena azo lazaina angambany hoe 100 isan-jato tsy manana fahavalo zany le dady zany. Raha isy angamba sanatria zany fahavalo zay mety ananany de mety hoe accident tamin'ny fahatanyrahana am'resaka hoe vehivavy, raha misy sanatria tam'tokantrano fahiny. Fa raha izany le dady zany de miresaka mijady miresaka amy mpanohatry izy no miresaka amin'ny mpitondra. Miresaka am'rehetrarehetra izy ary tsy mba manambary ny olona ary tsy manam-pahavalo. Raha ny resaka ria sy ny feo de hoe lasa tao ny lasaka anankiroa ana volo. Zao le izy tena apetrako amitsika. Raha olona hieritseritra
andeha angalatra ao le dady zany. De voalohany indrindra aloha tsy maintsy olona manana fasahiana. Dikan'izany manana minimum de formation amin'ny resaka maniement d'arme. Lourd io tiako tenenina, na arme de guerre. Satria rehefa nitifirina izy tonga de maty, fa tsy hoe fusil à pompe na fanaovana lasasy akory na fusil à compression air no tao, fa batsy mavesatra. Arme de guerre. Zany hoe tsy maintsy olona manana an'le fasahiana zany sady mahalala an'le situation hoe nanao reconnaissance fa hoe etsy le polisy, etsy le garde du corps civil, eto ny lalana rehefa mitsoaka ohatran'izao. Zany hoe olona manana traikefa no sady afaka manao ino izy teo stratégie. Dikan'izany tsy n'importe qui zany ny cerveau ao anatin'le fanafiana. Averiko ihany manana polisy garde du corps ary anisan'ny olona malona amin'izany atao hoe fiarovana ny toeram-piasany sy ny ain'ny mpiara-miasa amin'izany le dada. Anisan'ny olona tena malona izy amin'izany. Preuve zany misy caméra ao anatin'le birao. Misy caméra. Ary fantatro zany satria raha farafahakeliny 30 taona na 40 taona no nampinamana anay. Ary tena malona mihitsy izy amin'izany. Dia olona efa zatra amin'ny fametrahana stratégie d'attaque sy maniement d'arme. Hoe ity ny tonga de ponko de vita ny opération de tonga de raisiny ity. Ary indrindra amin'ny fangalana renseignement ny olona cerveau nanao an'io famonoana io. Inona no tiako hatongavana? Voalohany indrindra aloha, efa lasa mahazatra ny olona mahita an'ireto le tafika mitondra basy. Efa lasa zatra ny olona mahita an'ireto polisy manao tenue civile mitondra basy. Fampitifitra amin'ny jiolahy. Tsy fantatra intsony hoe iza ny jiolahy. Satria na le jiolahy na ny polisy samy manao tenue civile. Fa ny itovizany samy mitana basy tena basy. Le olona indray manko no menatsiny hoe mitazana fotsiny le olona fa le raha efa voatifitra teo amin'ny tanany. Ko voatifitra teo amin'ny tanany izy ko tsy narahana nenjehana. Inona tsy nenjehana? Ary en plus eo akaiky eo no misy kahana miaramila. Tsy lavitra eo misy postin'ny polisy. Hoe misy alerte ao Analakely. Misy manafika zao. Aty aminay tonga de plan impervieux, plan ohatran'izao tonga de efa bouclé daholo ny rehetrarehetra. Tsy sarotra bouclé an'Analakely raha ohatra hoe polisy vonona hiaro vahoaka zany. Tonga de teo amin'ny inona izy teo amin'ny reo amin'ny lapan'ny tanàna reo tonga de nasiana bouclé ny voaka rehetra miala eo amin'le dady iny mandram-pivoaka aty Ambohijatovo, miakatra any Ambondrona sy ny karazany makany Analakely ambany tonga de bouclé. Savaina tsirairay vao mivoaka ao. Fa matoa tsy natao zany. De ao raha. Ary eo le mametra-panontaniana, eo le mampamosavy le saina tsy miankatra hoe
Fa ahoana azy zany eritreritry Lerono zany e? Fa ry Lerono ve nianatra hoe ahoana ny fiarovana ny am-bahoaka, ahoana ny fanendrehana mpangalatra sy ny karazana, fa rehefa ry Lerono no voakitika akaiky, rainy maso valo io de azo. Tena mianatra le fianarana nataon'i Lerono. Fa rehefa ny zanam-bahoaka ny tratra ohatran'io, raha ny renseignement azoko aloha engany aho mba izany diso, hatreto aloha de mbola tsy voasambotra. Nefa efa mivoaka am'le vidéo da na le tam'le sary azo tam'le caméra tao amin'ny biraon'ny tafihan'reto mpangalatra ny sarin'reto olona, de mbola tsy azo hatram'izao. Tsy mbola misy publication hoe tedavina maika ireto olon'reto, ireto le nanafika. Ho antidra zany. Isa-minitra io de mandeha en boucle amy télé. Satria tsisy vidiny intsony le aim-bahoaka, le ain'olona any Madagasikara. Fa maninona ary le hoe ny namono hatreto tsy voasambotra, ny vonoina mampametram-panontaniana ny antony namonoana azy. Raha le lazaiko teo, araky ny lazaiko teo hoe tsy manam-pahavalo zany le dady zany. Tsy manam-pahavalo zany. Raha manam-pahavalo zany, tena angamba ataoko hoe tany amin'ny accident resaka fahatanyrana tanoana. Fa zany de miresaka amin'ny olona rehetra. Ary indrindrindrindra ny olona ambony, na mpitondra fanjakana izy na tsy mpitondra fanjakana. Tsy tokony hanana fahavalo zany izy, ary izy de mirandra servisy ho an'ny olona rehetra. Zany hoe ny change de devise misy hoe avy ao Madagasikara makaty Frantsa, ary ny avy aty Frantsa na ivelan'ny Madagasikara makany Madagasikara. Ry le tenin-doha Mandrisesa zao ry Carlos tsisy tohiny. Efa azo adino fa ny zandary no mitifitra teny. Tsisy tohiny hoe ahoana ny fandehany na ahoana ny fandehany. Fa iny moa tsy idirako iny. Fa tsy idirako fa efa nolazaintsika teto e. Ary mbola averintsika koa iny raha ohatra ka. Fa eo am'zay zany mipetraka ny fanontaniana hoe sao de mba tsy milamina ty resaka famonoanan'ny le dady ty. De lasa saina ianao. Misy olona nanao menace hoe mihetsika ety ane eo hoe tonga de amboarinay nareo. Mazava hoazy fa raha atao zany ny saina mamosavy, tsy maharaka ny vola zay tokony entiny homanina amin'ny anaovana zay mety ho tolona ny Madagasikara ny vahoaka malagasy, ny mpanohatra na ohatran'izany, de tsy maintsy mandefa vola ny avy aty an-dafy. Ny fikambanana maromaro de ny tsotra indrindra dia alefa am'le dada de misy mandray aty, de any misy mandray franc iny izy teo ariary malagasy. Nisy bruit ve henon'le mpitondra fanjakana hoe mety mandalo am'le dadakony ny nefa birao ofisialiny azy a, mety mandalo am'le dadako ve zany ny vola, mety hisian'ny rotaka na tsy fantatro zany a, zaho tsy mahalala an'zany. Fa le ino dizy teo le conditionnel de rigueur, mety mandalo tokoa ve? Mety mahazo renseignement généraux zareo hoe ao am'le dadany iny mandalo ny vola avy any ivelany hanonganana anareo e. Mahagaga. De hoe atao inona raha le vola arosakosy. Tangazona vola na avy aty an-dafy
De tonga de raisin'le olona am Madagasikara ho vola malagasy, de zay anaovany azy ihany. Na ho vola avy any Madagasikara, avadika ho vola vahiny, de alefa aty an-dafy ivelany Madagasikara, de zay anaovan'ny tompony azy ihany. Fa ny tena mampanahy an'ireto olona reto de hoe vola avy aty an-dafy ho an'ny Madagasikara nefa vola be. Raha sanatria zany zay le version marina. De atao inona io vola be io? Lasa ny renseignements généraux. Iza ny tompony io vola be io ry zalahy sy ny tarara, tratran'ny pression no mpiasa ao. Ary rehefa tratran'ny pression tsy afaka miteniteny amin'ny patron hoe zay anie vao ambana basy taty, na ohatran'izao na ohatran'izao na ohatran'izao. De eo am'izay manomboka mitsiry ny hevitra hoe ny tena mainty fahaizana kely le rilo. Ao ny sasany mieritreritra hoe non, éliminena mihitsy no mety amin'io, andao tonga de éliminena. De sady éliminer zany le olona no lasa mivola no tapaka le filière d'approvisionnement. Raha sanatria zany ao tokoa ny mandalo zany le vola omena ny mpanohitra. Mais dans tous les cas, fatao ny côte. Raha sanatria zay ny marina dia crime na assassinat crapuleux, mafieux no nahazo an'le dada. Tsy sarotra ho any eritreritra zany hoe eo Analakely le olona mamono de voatifitra ny tanany de tsisy tohiny intsony na hoe nenjehana na hoe miantso accuse reny koa moa le polisy reny koa moa tsisy radio intsony. Afaka miantso telefônina izy raha tsy diso. Ary tsy maintsy misy olona miantso telefônina teo manodidididina teo hoe zareo police secours na ohatran'izany. Tsisy. Fa raha vao nivoaka ny vahoaka no mangataka momba ny vary, mangataka zany afaka organisen-dralàna izy hoe ato nareo no mitsoaka de ity ny lalana de tsy iny isécurisena e. Olona efa expert amina stratégie no manao an'ireny zavatra ireny fa tsy n'importe qui. Eo ny mampatonga anahy hiteny hoe vola ihany le tafiana fa en fait makihena am'le ala-bola le izy fa ny tena marina tianany éliminena mihitsy à mon avis, ça n'engage que moi et le conditionne de rigueur mety hanelingelina ny fivezivezen'ny vola eo amin'ny galy dada de ny fijanona izy. Fanontaniana zany izy amindreo rehetrarehetra na mpanohitra na mpitondra no tsy manana relation am'le dada nefa manelingelina an'le dada, manelingelina an'ireo olondreo ny asan'le dada. Averiko any raha olona efa nanana relation tam'le dada na diamondra, tsy possible hamono any diamondra, tsy possible satria tena tsotra loatra le bandy, tena tsotra loatra le bandy. Ohatra fotsiny ny teneko anareo, tsy olona ray na roa no miconfie vola jusqu'à hatrany amin'ny 200 000 na 300 000 euros am'le dada hoe ty le dada le faria, ty atao an'ity ty atao an'ity. Toy le dada mio herinandro hanaovako azy. De menao herinandro izy tsisy na virgule ray ary very ny volanao fa mandeha arak'izay laoniny araky ny kajy ny fanarahany. Ka na sanatria reny an-dalana eny masiàto ka
noho ny fiovan'ny taoho tapoka nefa mbola tsy vitan'ny le dadany collecte de mba tsy ivadiana fifampitokisana tam'le olona nanome instruction anazy hoe ty ataovy aty ty ataovy aty de aleon'le dada miditra faty atoka fantatro zany satria efa nisy tam'kahanay zany tany amy taona tany amy taona 9 non 4 5 tany fa nisy zany nalohan'le dada maty atoka fantako tsara ka izay no mahatonga anahy miteny hoe misy matsiaro tena fa ho voatsembatsembana angambany ao hoe le ty ny andalovan'le saosy ny tena gros moa zany de hoe tsy afenina fa le dada nanisany gros nanisany grand fa misy hafa koa ao fa tsy izy ihany dikan'izany ve zany na règlement de compte reny koa fa mety mi-règle compte pour des questions de ino izy teo pour question de concurrence à qui profite le crime fa ny tena marina amiko manokana satria anakaiky ny volana marsa sy ny avril ary mai de atahorana mafy ny atongavan'ny vola avy aty ivelany mandalo am'ireny structure reny de aleo reglena dian'izao de iny izy à mon avis zay ny fahitako an'io zavatra io isany zavatra any mitohy hatrany amin'ny hoe voakikuana voakritika hatramin'ny zazakely miana mandeha le fitondrana malagasy ka nanosehatra ny ONU tany Genève satria ny zazakely miana mandeha ary jery tsara ny hafetren'ny rajolona fa tena rehefa ratsy ny afera ary eo ny tokony hatonga sainanareo teknisianindreo hoe ory zalahy tsika ty ne rehefa ratsy ny afera de lan'le ripahy lasy le ry miparady ery ndraza aloha raisiko noty lasy izy miparady ery amy zavatra tsy hainy de anao taraiky azy izy eo zao le tiako tenenina am'le izy ny sécurité zany efa rahana malala fa tsisy a de ny mazava hoazy fa mitabataba ny ONU hoe any aminareo ny tout ce qui est valeur universelle sy ny fondamental sy ny droit humain tsisy respecté na iray aza fa nareo dia mpitondra fanjakana mpanagadrana mpanao gazety ny droit ny liberté d'expression ny de circuler de manifester tsy misy any aminareo raha vao miteny ny olona tonga de gadrainareo anatin'izay zavatra zay zareo misy mitranga ny hoe mino fa tratran'io zavatra io rotomoina tratra koa ny sasany any ambadika any de midiky zany fa niatrehan'ny ONU de anisan'ny firenena tena hoe be tsy atokisana zany Madagasikara raha zay ny ilazana azy satria misy fomba fanotaninjareo ataony amy fomba mihaja izy kanefa tena rehefa maka recul kely anao mihaino hoe anao moa zany fanontania zany tokoa mihaino an'izy anao de hoy zany hoe tena afa-baraka zay nahatonga nanoratra Andray Andry hoe fatina alika tsy vanona ary en plus niteneniko hoe sombanareo ny firenenay satria le olona miteny de tena tsy mifidy tsony mihitsy hoe reto olona reto hoe manana vahoaka fa de reo olona reo ny jeren'le manam-pahefana onusien de tonga de reo mifafazany de raha mitenitsika ny ina fatony zay ny tsy fantatritsika tsika nefa ny afa-baraka par rapport am'izay fa heureusement misy moa zany ny olona mahatsapa hoe le peuple malagasy est un peuple brave zany zany tsy midika hoe tsara ianao fa le fiheranao daholo ny zavatra rehetra mitranga eo am'le firenena sy ny zavatra mitranga rehetra. Misotro rano kely aho fa kafe ty.
Izao alohan'ny hidirako any amin'le resaka hoe ino dedaka manao fampandriana drisa, fampatoriana somnifera any Afrika dia mamelahana hoe ilazan'ny situation amin'ny tena hoe ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao. Ny hitantsika de zao za zany tsy hoe hametsiny fa tsy olana koa aloha raha ohatra hoe raisina hoe mametsiny na mandatsa fa mba ahafahana mandeha aloloha zany mandroso dia tsy maintsy fantarina hoe inona no tsy nety tao anatin'ny zavatra nitranga teo aloha teo. Averiko ihany fa efa tany amin'ny taona 2025 ary mbola mahafisiko hoe tany amin'ny taona 2025 de efa niteny aho hoe ho sarotra préoccupante ho sarotra amin'Andriamatoa Marc Ravalomanana no tafaverina eo amin'ny fitondrana tamin'ny taona 2025. 2025 dia niteny ary tena nataoko henjana hoe nofinofy raha hieritreritra hiverina amin'ny fitondrana Marc Ravalomanana amin'ny 13 amin'ny élection zay 4 izy iny 4 ary rehefa nandeha ny élection communal de hoy aho hoe matotojo resy de no i Marc Ravalomanana. Zao le izy. Rehefa nanapa-kevitra hoe andeha hanampy ato na de tsy principe na fanaovan-gazety ary zany fa engagement personnel koa de tena nieritreritra aho hoe hisy dinamika zany mba hoe iny mi-entraîner zavatra anankiray na roa telo efatra ka mety mahatsara zavatra amin'ny tolona zay nekena mialoha nanomboka tany amin'ny volana oktobra tany hoe alao araha na juillet août tanoany alao ho taritin'ny Marc Ravalomanana raha ny tolona. Mandray ty ny androany tsy nahitsika zavatra tanteraka na hoe iny voatariky Andriamatoa Marc Ravalomanana ny tolona. Dikan'izany zany raha ohatra ianao zany ka mandinika ny zany atao hoe fomba fanaovana tolona azahoana fahafahana ao anatin'ny zugan'ny mpanjanaka raha tsy miteny hoe mpanjanaka colon mpanjanaka ao an-toerana ihany zany hoe zanaka ao an-tanàna ihany no manjanaka ny tena dia tsy maintsy mieritreritra ianao, tsy maintsy mandinika ianao hoe ahoana ary zany ny fomba hitondrana an'ity combat ty. Heureusement fa efa nisy lalana nalehanao miala tsiny aho fa somary tsy lobody satria saripady ihany ny fifampiresahana amin'itony zavatra itony indrindrindrindra fa tsy nahazo autorisation ianao hiteny sy hitantara dikan'izany tsy maintsy resaka tsy lobody fa zay kopikopy zay tsy kopy de anontania poy ka tsy maintsy misaina ianao mandinika hoe ahoana zany ny fomba hitondrana an'ity, inona ny tsaika sy efa nampiasaina tany aloha tany
Kana omby. Inona ny dinamika efa nampiasaina tany aloha any, kana omby. Heureusement zay zavatra efa nandeha tsikelikely en parallèle et en complément en amont tao anatin'ny tontolo ity. Heureusement. Ary isaoran'Andriamanitra fa anisan'ny voian'izany ny tenatsika, ary nanao an'izany ny tena ny itony fandaharana itony amin'ny resaka any ambadika any, isaoran'Andriamanitra zany fa nanao an'izany tsika. Zao no lazaiko anareo. Tsy mino aho. Sady indrindrindrindra ka raha ohatra Andriamatoa Marc Ravalomanana ka mahasamby teny hoe tsy haka fitondrana fa dia hitolona ho an'ny vahoaka malagasy. Fa tsy mino an'i Marc Ravalomanana aloha hoe hiteny an'izany. Fa za zany no teny anareo androany volana febroary, voalohan'ny volana, tsy meko enim-bolana, intsony io fitondrana io. Misy antony maromaro ahafahako miteny an'izany. Tsy omeko enim-bolana intsony. Misy antony maromaro ahafahako miteny an'izany. Tadiova tany amin'ny taona 2020, 2023 dia nisy nihetsika ary niteny aho tamin'izany hoe any amin'ny 2020 ny rendez-vous. Fa tsy mahalasa lavitra io hetsika sofilera io. Io collectif fotsy io satria infiltré. Aza manontany amiko hoe iza mitarika ao, tsy any ny olana amin'io. Zay no mahatonga an'izy hoe hafa ny fomba hitondrana an'le revy rehefa tsy mamely ny ato ary zay no ilaina an'le traika sy le efa. Ne me demandez pas pourquoi et pour qui et comment, vous n'aurez jamais la réponse. Fa zao ny azoko lazaina anareo. Rehefa mifampidinika amin'ny maro ary tia le vaovao tsara dia sakafo tsara ny sofina, enoy tsara. Fa sao ratsy zay vao hoe fa ahoana kosa, surtout anareo mpitondra amin'izao fotoana izao, ao no lazaiko anareo. Azon'ny mpitondra zay ho tonga ao atao ny manao nationalisation, averiko. Azo mpitondra zay ho tonga ao zay mirepresente ny rupture totale, zany hoe tsisy ifandraisany amin'ireo olona ohatrany zany am'izay totakely. Olona mety ho tonga, ny olona ho tonga ao. Mahazo matoky nareo malagasy, mahazo matoky isika malagasy, mahazo matoky, mahazo manao nationalisation, zany hoe ho alain'ny fanjakana zany tous les biens qui ont été acquis, quelle que soit la forme, la manière, les enrichissements illicites depuis leur accès respectif au pouvoir. Sans exception, j'en ai. Depuis leur accès respectif
au pouvoir politique. Io zavatra io tsy niany Madagasikara irery ihany. Tsy niany a Madagasikara irery ihany. Fa manana ny fitarany amin'ny toerana zay misy ny fananan'ireny olona totakely ireny. Raha ohatra sanatria tsisy manatanteraka zany sanatria de tonga de lazaiko anareo fa tsy aharitsela ihany koa zay olona mandray fitondrana am'izany. Fa izay ny mission première. Izay ny mission première, nationalisation ary investigation et enquête de tous les biens à l'issue d'un enrichissement subit et illicite. Ahoana very olona de 2009 à ino izy teo, de 2009 anao no tonga amin'ny fitondrana, any amin'ny 2016 ianao, 2015 ianao de efa mahavidy avion. Zava-doza anie zany e. Henonareo zarazarao hoen'ny vahoaka malagasy iray manontolo fa misy dikany lehibe zay teniko zay hoe azo atao ny manao ny nationalisation ny fananan'ireo olona nanan-karena tapoka na mazava na tsy mazava fomba nazahoany azy tamin'ny fitondrana. Ka rehefa tsy matoky ianao ry José de ianao manofizy fa aza miditra eto aminay eto. Tsy mbola nisy zavatra notenenina teto ka nofinofy. Mialahy ianao aza miditra ato aminay rehefa zany ny eritreretinao. Teto no nahitana an'izany hoe am'izao miova ny ino izy teo ny visage politika sy ny paysage politika any Madagasikara. Azonao zany? Ka mialahy aza miditra eto aminay rehefa mieritreritra ianao fa nofinofy zany. Zay le izy. Ka zay le vaovao lehibe teneniko zany hoe nationalisation. Tamin'ny andron'ny Andriamatoa Ratsiraka, alohan'ny idirany teo amin'ny pouvoir, ka nanainkeny hoe izy no de nanontaniana hoe afaka manao ny nationalisation ve za? De mivalim-panontaniana azy ny tamin'izany hoe ino parti fa tsy izy rehetra. Fa ity izy rehetra. De zao nanomboka andeha zany ny fanamboarana ny nareo no mijery eny tanàna eny amin'ny toeranareo eny hoe ireto nanan-karena tapoka, ito ny namany, ito ny zao, sy ny karaha mety hieritreritra manko reny olona reny hoe rehefa tonga ny Horiora dia hitsoaka amin'itony pays occidental itony. Tsy mitovy intsony. Tsy mitovy. Ka ie, misy mieritreritra mihitsy efa mandeha mankany amin'ny vodka any, fa araky ny olona ny pasy ary lehibe sy ny lehibe ny mifampiresaka foana e. Tsy maintsy mifampiresaka ny lehibe, surtout efa Trump ny any États-Unis zao, eo ianao mitarika azizy, ianao mieritreritra hoe zao za ty ne zao. Zay ny amin'iny angambany a nationalisation. Za tsy resaka an'le hoe dépositaire central unique fa
Zany zavatra zany mitondra any amin'ny mampetipety ny zavatra rehetra, ka dia zay angamba ny androany aloha fanao velomontsika 44 minutes tsisy muzika mihitsy ka dia sambo tahin'Andriamanitra Daholo amin'iny herinandro iny bonne semaine ataontsika mianakavy, veloma mahafinaritra tokoa. Sa misy fanontaniana? Raha misy fanontaniana dia apetrao e. Raha sao jereko eto amin'ny YouTube misy fanontaniana ve? Tsalava tompoko nga Gaby Ranjalahy. Salama daholo eo. Tato amin'ny YouTube androany misy olona eo amin'ny 126 teo nijery. Ary maraina antsika nijery tato tato amin'ny inona izy teo, tato amin'ny Facebook teo amin'ny 260 teo. Raha inty izy teo mahafinaritra anareo ny fandaharantsika dia aza adino ny manoratra, mandefa ny tsipaipaika côte-à-côte any amin'ny avocat, azonareo angatahana amiko ny riba, tsy olana mihitsy midira inty izy teo MP na ohatr'izany. Veloma mahafinaritra, mandra-piona tokoa sambo tahin'Andriamanitra Daholo. Misaotra indrindra.